adventist world radio, the voice of hope. radio adventista iraisam pirenena miaraka amin'ny feo fanantenana. mampalahelo fa betsaka ireo olona izay misafidy sy morona amin'izay mora indrindra eo amin'ny fiainana ankehitriny. Fa nahoana ary ho ianao ary inona izany? Satria mantsy mora kokoa no mandainga noho no milaza ny marina. Mora kokoa amin'ny olona no mamadika noho no mijanona ho mahatoky. Mora kokoa ny mitsokan-daharana noho no miatrika izay zava-miseho. Mora kokoa ny mandahy noho no miaiky fa tompona andraikitra. Mora kokoa ny mody manadino noho no miditra lalina. Mora kokoa ny miatsara velatsia noho no maneho ny ao am-po marina. Dia sanatria ve mitsoropaka ao anatin'ny laharan'ireo antokon'olona ireo sika? Satria izany no mifanao sady mora kokoa, ka rehefa mora na dia andrava sy amodika ny fiainana aza dia mbola hidirana sy tanterahana ihany. So ihany anefa fa mbola misy ireo karazan'olona izay mahatsapa, fa na dia sarotra sy mafy aza no lalovana indraindray eo amin'ny fiainana, dia fandresena sy fahasambarana kosa no tovoziny aorian'izany. Ahoana ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Galatiana 5:9, fa izay mamafy ho an'ny nofony dia hitsinja fahasimbana avy amin'ny nofo, ary izay mamafy ho an'ny fanahy dia hitsinja fiainana mandrakizay avy amin'ny fanahy. Tarika Giovanni lalandro tena samihafa manoloana izao sy anao, iray lalantsara sady makany amindray, lalantsara sy mahasoa lalantokana ihany koa, io no lay lalantery sy sarotra zay makany amindray. Iray kosa lalana zay makany amin'ny afobe, lalambe zay malalaka tena be ny mpandeha, izay volisatana-no tompo marika lehibe, miafara amin'ny fahaverezana fahafatesana. Aiza reno izoranao risaka izao mbala zao, fahafatesana kosa ve sa ilay lalam-piainana, lalantery no arahina fa izany no fiainana, lalantsara zo antoka mahasambatranao, mandehanaka matoky ijereany Jesosy, izay tantananao hatrany ka dia mahery zare, hotody soa andanitra izany ity. Aiza reno izoranao risaka izao mbala zao, fahafatesana kosa ve sa ilay lalam-piainana, lalantery no arahina fa izany no fiainana, lalantsara zo antoka mahasambatranao, mandehanaka matoky mijereany Jesosy, izay tantananao hatrany ka dia mahery zare, hotody soa andanitra izany ity. Feo fanantenana.
maro samihafa manolona izasianao iray lalatsara sady makany amindray lalatsara sy mahasoa lalatokana ihany ko ino lay lalantery sy fisarotra zay makany amindray. Fahaiza miaina mampirindra ny fiarahamonina. Ankafaliana trano no iantranoana atao tokantranonao ka anolorana anao ny araba omba mipira rintsoa. Ny namanao lantorombesajoely no mitafa aminao namana samma kosa no eo amin'ny lafiny teknika. Amin'ity anioty isika dia resaka dingana iray indray izay tsy maintsy lalovana raha tiana ny ahatratra ny atao hoe fivelarana ara-piaramonina. Dia tsy inona izany fa hoe manana toky fa hotody. Raha tena te hotody tokoa ny olona anankiray ianao zany dia misy ny ezaka, misy ny zavatra tsy maintsy hieritreretina ka raha tianao tokoa notody amin'ny zavatra izay atao na izany tanjona napetraka na tetikasa tiana atao dia ilaina ny fananana toky fa hotody. Nefa raha te hotody ianao dia mila manana faharetana. Ary raha tianao koa ny anana izany atao hoe faharetana izany dia ilaina ny fanananao fikirizana fa ialana kosa ny akiviana. Izany hoe mila mikiry ianao zany ary manalavitra ny akiviana satria manakana eo amin'ny fandrosoana ny akiviana. Ary tadidio tsara fa aretony zany hoe mametraka tanjona na tetikasa zany nefa tsy tanteraka hatramin'ny farany. Tena aretina tokoa izany ka mila ialana. Ary indrindrindrindra raha ohatra ka manao tetikasa ianao na mametraka tanjona anankiray dia fadio ny manovanova azy raha hitanao hoe miamafy ilay izy. Fa rehefa mametraka tanjona ianao na tetikasa anankiray dia tsy maintsy atao izay havita azy hatramin'ny farany. Ka raha tianao ary ny ahatratraranao ny tanjona sy ny havitanao ilay tetikasa hatramin'ny farany dia ataovy tanjona fohifohy aloha napetraka. Amin'izay dia tsy dia mitaky fotoana be loatra le izy sady amin'izay koa mora tratrarina ilay tanjona na tetikasa tiana atao. Zany hoe tsy mitady fotoana lavabe zany na fotoana lavabe no anataterahanao izany. Ny tiana ampifantarina anao koa dia izao, izay zavatra mafy atao indrindra izay no atomboka voalohany. Atomboka voalohany satria amin'izay fotoana izay no fotoana mampifotsara anao. Izany hoe mifotsy tsara ny saina, matanjaka sady salama tsara ny vatana. Amin'izay fotoana izay dia ho vitanao ny atrika ilay zavatra mafy sady sarotra. Tsara ihany koa raha atao eo ambany masonao mandrakariva ilay tanjona napetraka ao na ilay tetikasa tianao atao. Ary tsara raha mifantoka amin'izany mandrakariva ny saina. Amin'izay fotoana izay dia ho lasa zary fiainanao ilay izy ka tsy ho sarotra aminao ny anatratra ilay tanjona na koa anatanteraka ilay tetikasa.
na izany aza nefa dia tsara ihany ianao raha mba miala voly kely na koa somary miataka kely mba ahafahany atotoanao mampiditra rivotra ka atonga izany atotoa zany ho vonindray ahatakatra zavatra misimisy kokoa. Koa ireto ary misy torohevitra 5 mba ahafahanao manatratra ilay tanjona ka anananao toky fa hotody ianao. Voalohany dia tsarovy fa efa nisy zavatra vitanao teo aloha. Izany hoe tsy vao izao ianao akory no anatratra tanjona sy anao zavatra fa efa nisy teo aloha ary tratranao sy vitanao ilay izy. Faharoa, tsarovy ihany koa fa nisy olona efa navitan'io zavatra io ka azonao alaina tahaka satria nisy sofianatra sady zao vitan'ny hafa ve dia tsy vitanao, dia izay zany ataovy ao-tsaina mandrakariva. Tsarovy ihany koa fa tsy misy mafy tsy laitra ny soto eo amin'ny fiainana dia ny fikirizana sy ny fahasotoana no ahafahana mahavita zavatra anankiray, fa fahavalo tsy ahafahanao mandroso sy mivoatra ny akiviana sy ny akamoana. Fahaefatra dia izao, tsarovy fa tsy manandrakandrana ianao fa mivonona ny tody na dia lavitra sarotra aza ny lalana ale. Aoka ataonao an-tsaina izany fa tsy ankitsapatsapa akory io zavatra ataonao io fa tena fahavononana ny anao zavatra ary tena finiavana ny androso sy anatratra tanjona izay napetraka. Ary fahadimy farany dia izao, tsarovy fa misokatra hatrany ny saina rehefa tsy kivy ianao satria ny akiviana no tena fahavalo tsy maintsy resena raha tiana hotody sy anatratra ny tanjona ka alaviro zany fa iainana kosa ny fahavononana andresy ny sarotra. Inona ary fa ho tanora ahay andresy ny sarotra ianao, ho tanora ahay andresy ny akiviana ka anana toky fa hotody na dia sarotra sy mafy ary lavitra aza ny lalana ka amin'izay fotoana izay dia hivoatra sy hivelatra ara-piarahamonina ianao dia ho tanora ilainy manodidina satria sady mivoatra no mampivelatra ny tena no mitondra fivoarana ihany koa eo amin'ny manodidina sy ny fiarahamonina. Faiza miaina mampilamin-tsaina. Dia izay indray ary no masaka azo natolotra anao tamin'ity androany ity ka dia mametraka ny mandram-piona ho amin'ny manaraka indray. Radio feo fanantenana. AWR manolotra ho anao Ilay feo fanantenana. Ny toko voalohany ao amin'ny boky ny Genesisy, izay boky voalohany ao amin'ny Baiboly, dia mampahafantatra antsika ny namoronan'Andriamanitra izao rehetra izao tao anatin'ny andro 4. Ary isaky ny vita ny famoronana amin'ny andro iray, dia hoy ny Baiboly amintsika manao hoe dia nisy hariva ary nisy maraina. Ao amin'ny Salamo 130, Salamo 130 ka ny 15 manao hoe amin'ny hariva dia misy fitomanina tonga ivahiny miloka alina, fa noho ny maraina kosa dia misy feobiana. Koa satria tsy mbola vita ny famoronana nandritry ny andro 4, dia izao no lazain'ny Baiboly amintsika manao hoe hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Fa rehefa vita tanteraka kosa ny asa famoronana rehetra
tao aoriny ny andro enina ary tamin'ny fahenina vao niteny Andriamanitra manao hoe indro tsara indrindra izany. Arak'izay hitantsika eo amin'ny Genesisy 1:1-3. De ho ihany koa izy manao hoe de nisy hariva ary nisy maraina. Andro fahenina indro tsara indrindra izany, de nisy hariva ary nisy maraina. Ry havana, moa tsy toy izany koa va eo amin'ny fiainantsika. Tian'Andriamanitra isika raha tsy alahelo lava satria tonga ny hariva, fa kosa iandrandra mandrakariva ny maraina, hitondra fanantenana, fandresena, fahasoavana sy fifaliana ary fiainam-baovao. Koa dia hoy izy amintsika manao hoe de nisy hariva ary nisy maraina. Tsy maintsy misy foana ny hariva ary tsy maintsy misy foana koa ny maraina raha mbola tany koa ny tany. Saingy na manao ahoana halava ny alina de tsy maintsy ho tonga ny maraina. Zao no lazainy ny Osea mpaminany. Osea 4:9 manao hoe dia aoka isika halala, eny aoka hiezaka halala ny Jehovah isika, mahatokoto ny maraina ny fiposahany. Ary ao amin'ny Salamo 139:9, Salamo 139:9, dia hoy ny tenin'Andriamanitra manao hoe ny fanahiko miandry ny tompo mihoatra noho ny fiandry ny mpiambina ny maraina. Dia ny fiandry ny mpiambina ny maraina ho an'izay rehetra miandry an' Jehovah dia omeny ny tenin'Andriamanitra toky izy ireo, fa tsy maintsy ho tonga tahaka ny fahatongavan'ny maraina eo amin'ny fiainany Jehovah, ary hitondra fandresena sy fifaliana ho azy ireo. Amin'ny vanim-potoanany ririnina no lava sady mangatsika mamirifiry ny alina. Saingy rehefa miseho kosa iry amin'ny faravodilanitra tsinanana ny kintana fitarikandro, de milaza izay fa efa ho lasa ny alina ary efa madiva hiposaka ny masoandro. Ao amin'ny Apokalipsy, bokin'ny Apokalipsy 2:20, Apokalipsy 2:20, dia lazainy ny soratra masina fa Jesosy ilay kitana mamirapiratra fitarikandro. Ary toy izao ihany koa no ilazany ny Baiboly an' Jesosy ao amin'ny Malaki 2:20, Malaki 2:20 manao hoe ary hiposaka aminareo izay matahotra ny anarako ny masoandro ny fahamarinana manana fanasitranana ao amin'ny tanany. Jesosy no ilay kitana mamirapiratra fitarikandro. Milaza aminao fa nalava aza ny alina de ho avy ny maraina vaovao, ary mbola izy ihany koa no ilay masoandro ny fahamarinana manasitrana ny fery sy ny ratram-po rehetra, ary mitondra hafanana sy fiainana vaovao ho an'izao tontolo izao. Ao amin'ny Jaona 1:7 dia lazainy Baiboly ihany fa Jesosy no ilay tena mazava, tonga tsy tapaka amin'izao tontolo izao ary manazava ny olona rehetra. Fa ao amin'ny Genesisy 2:1-7, tamin'ny andro fahafito rehefa vita ny asa famoronana rehetra izay nataon'Andriamanitra ary hitany fa tsara indrindra zany asany izany, dia tsy niteny intsony izy Andriamanitra io nanao hoe de nisy hariva ary nisy maraina, fa nitsahatra niaraka tamin'ireo zavaboariny rehetra no nataon'Andriamanitra sy nanamasina ny andro fahafito ho tsangam-bato famantarana mandrakizay fa izy no namorona ireo zavatra tsara indrindra rehetra ireo. Ho avy koa ny maraina zay tsy ho tombiasan'ny hariva intsony, ary ho andro tsara indrindra mandrakizay miaraka amin'Andriamanitra mpamorona no santarintsika amin'izay fotoana izay. Toy izao ny ilazany ny mpaminany Isaia izany andro izany ao ny boky nosoratany Isaia 2:20, andiny 2:12, Isaia 2:12 manao hoe ry mpiambonao toy nalina moa izao,
ry mpiambono toy ilinaalina moa izao de hoy ny mpiambony avy ny maraina avy ko ny alina raha mbola tanytany ianareo de manontany ihany ka avy miverena ry namako isany samy ho avy na ny maraina na ko ny alina samy akaiky avokoa ireo roa ireo ary tsy miova ny valitenin'ny mpiambina na di iverina ny tany matetika aza isika hoe efa aiza ho aiza amin'ny alina moa isika izao hoe ary aza aiza ny maraina de mbola maly foana ny mpiambina hoe avy ny alina avy ko ny maraina tsisy ariva na alina intsony ho an'ireo izay matahotra an' Jehova mpamorona fa alina mandrak'izay tsy hisy maraina intsony kosa ho an'ireo izay tsy nanaiky an' Jehova ho mpamorona ka tsy nitsahatra niaraka taminy ho fanamarihana izany fanekena azy ho mpamorona izany. Hoy ny ao amin'ny Joela toko 2 andininy 1 bokiny Joela toko 2 andininy 1 toy izao no entiny manambara izany fa avy ny andron'i Jehova eny efa antongotra izany dia andro maizina sy manjombona andro mandraona sy maizimpito toy ny fahazavany maraina miely manerana ny tendrombohitra ka tsy hisy tahaka azy atray sady tsy hisy tahaka azy intsony any aoriana sady avy ny alina avy ko ny maraina alina ho an'izay tsy nanaiky an'Andriamanitra ho mpamorona ka nitsahatra tamin'ny andro 7 maraina tsy hisy alina intsony kosa ho an'izay nanaiky azy ho mpamorona ka nitsahatra tamin'ny andro 7 toy izany no anambaran'ny boky farany ao amin'ny baiboly izany ao amin'ny apokalipsy toko 2 andininy 1 7 ary 5 apokalipsy toko 2 andininy 1 7 ary 5 de toizany amin'ny apokalipsy any toko 2 andininy 5 toy izao novaky ny tenin'ny tompo amin'ny anaran'i Jesosy ary nahita lanitra vaovao sy tany vaovao ary ny tanàna tsy mba mila masoandro na ny volana mirapiratra aminy fa ny voninahitr'Andriamanitra ny manazava azy ary ny zanak'ondry no fanazavana azy ary tsy hisy alina intsony fa ny tompo Andriamanitra no anazava azy. Ny faniriko de masamy fo eo avokoa na izasy ianao am'izay maraina vaovao tsy hodimbasan'ny ariva na ny alina izay intsony. Ary engane rehefa tonga ny ariva androany de mba hanatena ny maraina vaovao isika satria izay nolazain'ny tompony nisy ariva misy maraina natohina natohirina alina maisipito lalovanao ankehitriny tsarovy fa tsy maintsy ty miasan'ny maraina izay natohina natohina lavany ny alina tsy maintsy ho avy ilay kitana fitarikandro dia sy ny maraina vaovao ilay masoandro ny fahamarinana hiposaka eo amin'ny fiainanao hitondra fanasitranana hitondra fanantenana hitondra fiainan-baovao eo hoanao ary eo ampiandrasana ilay maraina vaovao tsy ho dimbiasana alina intsony dia aoka hiandrandra mandrakariva fa tsy maintsy hisy foana ny maraina nampanantenain' Jesosy ianao ao anatin'izay fanantenana ny maraim-baovao amin'ny fiainantsika izay sy ny maraim-baovao mandrak'izay tsisy alina intsony ao anatin'izay fanantenana izay no ametrahako ny mandra-piaona aminao indray mandra-piaona tompoko. Raha misy fanontaniana tonga ao an-tsainao na misy antombavaka angatahanao amin'ny fotoana rehetra na koa misy fijoroana ho vavolombelona azonao zaraina dia manondrata amin'ireto adresy manaraka ireto: page Facebook feo fanantenana na ny laharany finday 034 06 797 62 032 75 379 74. Itantany anye tsy azo ifikirany intsony
sakanana falamba mena no miondry anao fanyandany trany ane misy harena ambony nahory anao namanana tsy azonao sakanana valapavolamé henano miondry anao aza mitahiry tointsony fa feno kalala oety o feno mpandroba pikony animby ty fokelity fa leo kosa aminisisa tehirizony anjaranao asivorakitrawany amparadisa sinjoviny ho avinao tarika harlanto antany anye tsy maintsy misy nyankaso misy dahalo feno malaso misy hatrany ny mpanasoaso fa any andany trany anye zay mbola tsy tany maso. Ankoatra ny fiainona amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy isan'andro amin'ny alalan'ny YouTube. Feo fanantenana. Asa sy tontolo hiainana voakolo antoky ny fahavelomana re fandaharana vokarin'ny radio feo ny fanantenana miaraka amin'ny nadiomady iarahnao amin'ny ramatora Zoelosoa ny Irina Honoré teknisianina pikaroka momba ny fambolena ara-bojanahary. Mankasitraka anao mpiaino manaraka ny fandaharana asa sy tontolo iainana. Manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Efa nambara taminao teto fa fototra iangan'ny fambolena ny masom-boly. Koa rehefa tsara sy salama ny masom-boly dia manaraka an'izany ihany koa ny vokatra azo. Fa na dia arakao daholo aza ary arakao tsara ny fipetrahan'ny fambolena kanefa ratsy ny ambioka na ny masom-boly izay afafy dia zava-poana ny sasaranao. Dia mbola hiaraka amintsika eto an-trano Madame Irina anohy ny dinidinika. Mahakasika n'inona indray ary moa izany tompoko ny torohevitra ara-pambolena entinao amin'ny mpiaino antsika. Fandrefesana ny amandona. Fandrefesana ny amandona eo amin'ny masom-boly. Misy fomba ve izany hahafantarana na hitsapana ny masom-boly hoe efa maina tsara izy sa mbola lena? Eo amin'izay tsika hoe ahoana ny afantarana hoe tena maina ity. Mila tavoahangy madio ren'ilay bocal reny. Maina misy sarony. Asiana sira ny apa-efatra io tavoahangy io ary ny sationa ny voa izay ataonao masom-boly ataonao andrana izany dia atao mahafeno ny atsasaky ny tavoahangy. Saronana tsara avy eo dia ahotsana. Avelao itsika ny voa mandritra ny 10 minitra. Fa raha miraikitra amin'ny tavoahangy izany ny sira dia mbola misy amandona betsaka izany ny ambioko anao. Mbola tsy maina izy izay. Fa raha ohatra kosa izy ka hoe rehefa avy notsako tsanina za ka tsy misy hita hoe misy sira le voa dia maina izy izay. Dia misy fepetrana isatratrarina ve Madame Irina azahoana an'izay fenitra kapobeny amin'ny ambioka na ny masom-boly tsara kalitao izay? Fenitra kapobeny ho an'ny ambioka tsara kalitao nisanjato pitsomoana izany dia azo refesina amin'ny alalan'ny vonin-tsimboka izay iray karazany. Tsy maintsy manao an'io kajy io izany? Tsy maintsy manao an'io ianao raha tia mokatra masom-boly. Tsy maintsy manao andrana izany hoe masom-boly 4% mety aniry amin'ity zavatra ataoko ity. Mba azonao omena ve tompoko izay salanisa afantarana ny masom-boly hoe tsara na ratsy izay? Nisanjato pitsiriana
tokony ho 520 isanjato farafahakeliny dia ny amandona ao aminy 10 ora be indrindra. Misy fahasimbanana aloha ao aotra, misy aretina na bibikely aotra, loko matsatso 5 isanjato. Tena tokony ho tsara fantana mihitsy izany no masomboly afafy. Raha ohatra ka averina kely izany le isanjato nomeny madamy Nirina teo dia izao. Tokony ho 520 isanjato ny isanjato pitsirian'ny ambioka farafahakeliny 520 isanjato. Dia 10 isanjato ny amandona eo amin'ny ambioka raha be indrindra. Ary tsy tokony ahitana loha na simba mihitsy ny masomboly izay afafy, izany hoe aotra isanjato izany. Dia toy izany ihany koa ny aretina sy ny bibikely aotra isanjato. Izany hoe tsy azo atao mihitsy izany ny mampiasa masomboly ho afafy na ho amidy raha vao hita fa misy loha na simba na misy aretina na bibikely ny masombolinao. Ankoatr'izay ihany koa dia tokony ho 5 isanjato ny farafahabetsany ny loko matsatso tokony ho hita eo amin'ny masomboly 5 isanjato farafahabetsany. Koa raha tianao izany ny ahita vokatra tsara amin'ny vozay afafy dia arao ireo fepetra ireo. Atao tena tsara fantana mihitsy izany Izany no mahalafo ny renikarama ny olona mikarakara masomboly ireny. Satria tsy ny rehetrarehetra io na fafiny eo. Ia, fa tsy maintsy fatenana tsara. Dia ahoana moa izany madamy Nirina ny kajy atao mba hahazahoana an'ireo isanjato ireo, mba tsy hanombatombanana fahatany ary koa mba hahazahoana vokatra tsara. Ka raha te azo tapitsimoana tsara ianao dia zarao mititalo be ana pitsiriana nisan'ny tsimoka ary apotim-bozato. Izay izany no manome ny isanjato. Ohatra hoe makavozato ianao firy tamin'iny noho ny tsimboka. Manao andrana amin'ny toerana kely ankiray ianao izany. Dia jereo tsara firy isanjaton'iny ny tsimboka. Ohatra izany raha vo 300 izany no ny tsimboka, nefa 200 isa no vona fafy. Dia ireo vo izay 300 ny tsimboka izany no zaraina amin'ilay vo 200 na mpitsiriana na laina fafy. Dia ny valin'iny no ampitomboana 100. Dia izay no manome 520 isanjato. Dia izay izany ny tahapitsimoana tamin'io vona fafy io. Mety ve sa tsy mety izay tahapitsimoana 520 isanjato izay? Ohatrany tsy mety eo? Raha voalatsaka io 85% ina 520 isanjato dia aza atao masomboly hoe entina indrindra fa raha ho amidy. Ratso ny vokatra mitrango eo avy eo. Tsy tokony hampiasa masomboly mihitsy izany tsika, indrindra raha ho amidy raha voalatsaka ny 520 isanjato ny tsimoka tamin'izay nafafy, satria lasa mamitaka sika na voafitaka, satria lasa kely sady ratsy ny vokatra azo avy eo. Ankoatr'izay koa tompoko mbola misy tsara ho fantatra ve? Fiarovana ny vokatra moa dia jereo fotsiny ilay fanafody ara-boajanahary efa natoroko ireny. Dia fitehirizana ny vokatra indray tsy maintsy maina tsara ny amboaka mialohan'ny tehirizana sy ametrahana azy amin'ny fitoerana iray na atao finosana raha amidy. Inona ny vokatra izay fanahazana tsara azy izay? Ny fanahazana azy tsara dia mampiena ny fahalovana. Izay ny tsara hoe anahazana anazy tsara aloha dia manao an'ilay fanandramana ny teneniko teo hoe maina sa tsy maina. Dia tsy tokony oatra ny 320 ka hatramin'ny 520 isanjato ny tahany amandona amin'ny vokatra kiray tokony ho tehirizina. Raha hita fa mipetraka amin'ny tavoahangy ny sira dia mbola avereno hazo na atapy rehefa avy eo fa simba fotsiny eo iny tonga dia tonga ho azy ny bibikely dia tonga ao koa ny aretina. Raha tianao ny ahazo vokatra tsara izany dia ny masomboly na ny ambioka no fototra izay iangana. Mba azonao amafisina ary ve madamy Nirina, amafisina amin'ny mpiainao antsika izay tombontsoa azonao tamin'ny fananana masomboly voafantana sy tsara kalitao izay. Dia vokatra tsara ny miakatreo.
Ramatoa Razoelysoa Nirina Honore, teknisian'ny fambolena mpikaro Karabojanahary. Manana masom-bolo ianao, afaka manome santionany amin'ireo karazana masom-bolo izay novokarinao ve ianao ka azo amidy amin'ireo mpiaino izay linany amin'izany. Retsoreto avery izany ny masom-boly izay azontsika raisina izany amin'izao fotoana. Le tongolo red créole na le rouge de tanao sisitsika le mena be reny, de karoty, de haricot vert, de papangay, de haricot noir. Io haricot noir tena tsara ho antsika, sady izy io azo atao confiture no azo atao masira, azo tehirizina izy zany raha ohatra hoe te hihinana anazy ianao. De haricot jaune le tsaramaso mavo kely, ohatra ny ron'akoho zay izy raha fataonao lasopy. De misy haricot beurre zay koa ao, zay ohatra matavitavy zay izy rehefa masaka. De petsay fotsy de rambirebaka. Zay zany no azoko atolotra aloha. Aleo ary omentsika mpiaino lahara telefona mba hahafahan'izy ireo izay liana ny amin'izany mifandray aminao. 034 02 397 05. De misy koa ny 32 032 02 397 05. Raha tianao izany ny fandray mivantana amin'ny Ramatoa Razoelysoa Nirina Honore na i Madame Nirina dia antsoy ny laharana 032 02 397 05. 034 02 397 05. Afatra apetraka ao amin'ny mpiaino ny radio adventiste iraisan'ny pirenena na ny AWR ary. Koa raha irinao ny amokatra masom-boly dia mila manaraka fiofanana sy torohevitra isan-karazany, satria miankina amin'ny ozy izy na vitanao tsara fanarahana an'ireny fambolena manaraka ny volany ireny, vitanao tsara nefa masom-boly kitotoany ataonao dia tsy hita vokatra tsara ianao. Afaka manome fiofanana ihany koa izany Madame Nirina. Afaka. Ny fiofanana izay atao moa izany dia misy fifanarahana atao. Arakaraka izay fanarahana eo. Fa izaho mampiofana foana. Eny tompoko. Dia misaotra anao indrindra Madame Nirina nanaiky ny zary izay mahasoa ny mpiaino antsika. Ho tahian'Andriamanitra ny ianao sy ny ankonanao. Dia misaotra antsika rehetra amin'ny fandraisana anjara sy ny fanatotosantsika n'izay torohevitra kely mba vitako teto. Misaotra tompoko dia mahereza daholo. Ritany zapamokatra. Raha te hamokatra masom-boly na ambioka tsara ianao, masom-boly madio, tsara, tsy mifangaro, tsy misy ketrona, tsy misy bibikely na aretina, masom-boly maina tsara ary tsara loko tsy miamatsatso no ampiasaina. Tany voakarakara meloa, mahavokatra, tsy mikisilasila na fasehina na manangon-drano na be ahidratsy ampiasaina hamokarana masom-boly. Arao rehefa petra ny fambolena dia azo ambioka tsara ianao. Fampiarana sisa. Finina ihany ho aty iondrehan'ny rakoto ato ty. Anikeo maraina, hatramin'izao, hitako mandray stylo sy taratasy foana. Fizano anoratanao ao e. Inona ny takotakonanao? Fa angamanao tsy mety ka? Enao koa. Tsisy an'izany eo ry Delphine. Aza mba mora misaina hafahafotriny io. Kinary no afina fenao e. Za sy tia mbola miasa saina tamin'le fandaharana reko tamin'ny marainako. Fandaharana inona? Fa ny sofinao ve tsy nahino e. Samy teo ihany tsika. Fa ny sainao makaizy e. Le fandaharana nresahana an'le hoe ahoana ny fomba fatarana masom-boly efa maina na tsy mbola maina.
de le taisanjato alalàna hoe tsarasara tsy masom-boly ay ve ho ampiariko anery delphine zay voalaza tao amin'ny radio kinary no anontaniana raha ny haino tsara sy mahatadidy ty rakoto raha za zao moa no anontaniana an'izany de haiko tsara no mamaly zany ka zany a hoe ahoana ary mba ho enoko raha tena marina zany ohatra le hoe fahafantarana amin'ny masom-bolo mbola lena na efa maina tsotra rangaty a maka tavoangy bokala madio sy maina tsara de asiana sira ny ampaha-efatra io bokaly io de avy eo indray a maka santionany vo zay atao masom-bolo zany de araraka ao anatin'le bokalina misy sira de ahoana ny fatrany mangina aloha ianao fa mbola manazavany ahy alefy rehefa tonga eo amin'ny atsasaky ny bokalina efa misy sira zany a ny avon'le vona rotsaka tao de zay ny fatrany ka saronana tsara ny bokalina avy eo de ahotsakotsana tena zay mihitsy raha matoa hoy ny fanazavana hoe avela mbola hitsika ny anatin'le bokalina aloha ny vo mandritra ny 10 minitra ka raha miraikitra amin'ny tavoangy ny sira de mbola tsy maina fa mbola misy amandona betsaka zay le vo na le ambioka fa raha ahoana moa raha ohatra rangaty ka avona hotsakotsana ny tavoangy nefa tsy misy sira miraikitra eo amin'le vo de maina tsara zay le ambioka zay le isika tena matadidy mihitsy kay ty delphine tiko tena miaino de firy indray ara nisanjato takina rehefa anao fanandramana an'le vo afafy mba hamantarana hoe mety sa tsy mety ny vokatra ho azo maika anao raharaha kosa rakoto fa enaro ny lesonao za ndray mba ho adika dininy eto nefa ianao ty tsy hanampy akory dilya zany tsy mivazivazy any ahy za koa ny tsy mivazivazy ho ataoko vadimbola mihitsy ane ty fikarakarana sy fivarotana masom-bolo voafantiny ty aikosa za nge tsy mandahan'izany fa ngaha moa tsy efa voasoratra ao daholo zany ary ianao anie milaza fa sady nandray atsoratra ny aino tsary ka misy tsy voray atsoratra aza mba mampifila mory dely rehefa mba misy saina matadidy ay zao ary ho ampiko ianao fa mba hampianao mitatitra rano zany anakobanako ny lamba rehefa aveo de mitoto vary zay indray dely sy ny fanararotany kisy fa tsy maintsy vitaina hatramin'ny farany resaka atao eto eno fa zao mba lazao ary aloha zay voarainao ao de tohizako zay tsy voalaza ka hoe tokony tsy ahitana retina na bibikely mihitsy ny masom-bolo voafantina de toy izany koa ny fahasimbana sy ny fahaloavana aotra isanjato zay ny tadidy kordelia fa le isanjato pitsirina mo firy ny anao zany le ohatra isanjato ihany ny tadidinao eno tsary ny isanjato pitsirina 520 isanjato farafakely ny rakoto de 10 isanjatony kosa no amandona tokony ho hita am'le masom-bolo voafantina raha be indrindra mo tokony ho tena tsara loko zany ny masom-bolo afafy fa raha sendra misy loko matsatso amin'ny masom-boly de 5 isanjato ihany farafabetsany no azo ekena reo taremarika reo zany no isanjato takin'ny fenitra kapoben'ny ambioka tsara kalitao rakoto rehefa voaraka tsara zany reo fepetra takin'ny atao hoe masom-bolo voafantiny reo de azo antoka tsara ny vokatra azo zaiko fa ono ary delphine inona ndray ary ahoana tsara moa le kajy atao raha te azo an'io tapitsimoana tsara io zao tena mahavaky ny lohako etiko mba manao kotikoto ihany afa tsy rakoto zay ve tia nandraisana stylo sy taratasy atriny narainy ty
Ary ianao mihitsy zany ny tsy miaino fa tsy zaka. Mipetra eo amin'ny toerako dely a. Iny zany sady miaino no mikotikoto ny vola tokony ho azo raha tantika lasaka mpamokatra sy mpivarotra masom-bolo voafantina ho an'ny tatsay ety amin'ny faritra tsara vokatra sy ny manodidiny tsika. Efa azoko aneritreritra sady tsika le mampiasa an'le masom-bolo voafantina sady tsara kalitao. Avy eo ny vokatra miakatra azontsika avo zato eny. Ny amidy mibetsaka moa ny hoanina mangony fotsiny. Zany iny izy io ry dely. Eno Rakoto, fa nahavariana de nenao ny zavatra tokony ampiarina mba ahafahana manatanteraka zany nofinofiny Rakoto rehetra zany reny tsy ny raisina noty adino. Zany ene rangaty iny tena tokony ifezana tsara n'io rehetra io mba ahafahanao manatanteraka ny nofinofinao e. Eno oa. Ianao efa azoko antoka fa miaino tsarako. De ahoana moa le kajy atao e? Rehefa nao andrana amin'le masom-boly afafy raha te azo tapitsomohana tsara. Lozanao faninditra amiko eto fotsiny. Sotra re Rakoto ny isan'ny vokatra ny tsimoka zaraina amin'ny isan'ny vona afafy na nampitsiriana de avy eo ampitomboana 100. Zay ny fomba fikajiana azy de zay valiny eo ny manome ny tapitsomohana. Ohatra zany hoe vo-empolo ny nafafy ary 540 ny tsiry tamin'izay vo-empolo zay. De le vo-540 ny tsiry no zaraina amin'le vo-empolo nafafy. Avy eo ampitomboana 100 ny kajy. Zay mihitsy ka. De manome 540 zaraina 80 de ampitomboana 100 mira io raha matoa pio aikajy antia. Rakoto fa za rery ve natao hiasa saina ka jio amin'io telefônina anao io re Rakoto Liritsya. Eto ty ataoko e. 540 zaraina 80 mira ohatra faingo 570 de io no ampitomboana 100 manome 570 isanjato. Io zany 570 isanjato. Kanefa raha arak'le kajy teo de kotokotony tsy azo ekena atao masom-bolo zany vona afafy io satria raha voalatsaky ny 540 isanjato ny tapitsomohana de ratsy zay le masom-boly. Zay mihitsy voarainy Rakoto ny lesona. Ary ianao kay mahazo ihany rehefa zavaina elaelako no raha voalatsaky ny 540 isanjato zany ny vonitsimoka de tsy azo atao masom-boly, indrindra raha atao masom-boly amidy satria lasa ratsy sady kely ny vokatra amin'ny trango eo sady mamitak'olona nie zany. Tsy mahagaga raha lafo ny ambioka atao masom-boly ka. Lafo kosa aloha aleo raha matoa manao zavatra tsara de tafavoaka. Zay ny kena de atao tsara. Marina ninao. Ny aloha de zany mihitsy fampiarana sisa. Zany inka vita zany ny lesonako. Ndo am'izay anampy ahitatitra rano fa anakobana lamba aso de tsy mainy eo ny lamba ka. Ohatray. I Delphine. Ahoana? Andraso kely kosa aloha fangatsy zenekena de atao tsara Rakoto ka le fampiarana ny sise le raha matotily retsya ny aza mba azo ny any zany no izy de tsy adiny koa le mitoto vary ankosy miara mitotoko za kosa vedy de miara mahandro zany o Rakoto fampiarana ny sise amin'ny zavatra rehetra io fa tsy amin'ny masom-boly ihany
andao ny any delfina be kosa de fa fanararotana ka zay no izy ka andao rangaty a lorenesinao teo fampiarana sisy tantara no soratan'ny fanjaniaina andrenesanao ny mpanoratra sy nartina entika maranako azy efa mivoaka ny boky nosoratako fahatelo izay mitondra ny lohateny hoe ny teknika mpambolena ho an'ireo karazam-bolo rehetra izay marobe nareo no miantsana amin'ny telefona sy mandefa esomeso amin'ny telefonako ihany koa hoe nga tsy misy fambolena volo zao dia jereo fa amin'ile boky fahatelo io izany no misy ny karazany volo rehetra ary misy fomba fambolena maro samihafa ao anatin'io izay tokony ho haitsika sy ho hitatsika ka dia tongava ty amin'ny AWR na mihetso ahy fa za aloha tsy mipetraka eto Antananarivo fa za ny ambanivohitra no mipetraka ka raha ohatra ka ilainao maika ny boky dia tongava ato amin'ny AWR raha ohatra ka tsy dia maika ny ilanao azy dia atsoy amin'ny telefona fa samy misy na aty amiko na ao amin'ny AWR. Ny vidin'ny boky dia R2 satria ny karazany volo rehetra na ao anatin'izay boky izay dia mazotoa aritsika manjifa ny boky raha ohatra ka mila fanazavana misimisy. Dia izay ny voahomana ho antsika ataovy ny fampiarana dia ahita soa ianao fanjaniaina no nanomana ny fandaharana asa sy tontolo iainana ho anao teto niaraka tamin'ny teknisianina Nartina tompona andraikitra ny fandaharana Elion Ndremitanso mandrapitafary Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana Adventista maneran-tany. Iarahanao amin'ny radio feo fanantenana. Miaraba sy marary ny fahasavan'ny tompo anao tompoko. Indro ny lehilahy, indro ny lehilahy. Iza zany lehilahy zany ary iza no miteny eto. Ho fantaritsika ny valina fa asako ianao andeha hivavaka isika. Raha naitsany an-danitro, misaotra anao no famitramponao ankehitriny ka sy ny fonay mba ho takatray ny afa-pamonjena avy aminao androany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no ivavahanay. Amen. Andriovakitsika avy hatrany tantara ao amin'ny jaona toko 7:20 dia ny 9:7 ka hatramin'ny jaona toko 7:20 ny 9:5. Jaona toko 7:20 ny 9:7 ka hatramin'ny jaona toko 7:20 ny 9:5. Ao anatin'io an-talateny no ataitsika hoe tamin'ny fomba ahoana no niazahan'ny Pilato nandresy lahatra ny vahoaka hangataka ny famitsorana an'i Jesosy. Hoy Pilato taminy, inona ny marina? Ary rehefa nanontany izany izy dia nivoaka nankeo amin'ny jiosy indray ka nanao taminy hoe tsy hitako izay elona dia kely akory aza. Fa misy fanaonareo amin'ny Paska andefasako anankiray ho anareo. Koa tianareo va raha alefako anareo ny mpanjakan'ny jiosy? Ary ireo niantso-ndraika nanao hoe tsy le io fa Barabasy, kanefa jiolahy Barabasy. Ary tamin'izany dia nalain'ny Pilato Jesosy ka nokapohiny ary ny miaramila nandrandrana satroka tsilo ka nasatrony ny lohany ary nampitafiany lamba volomparasy izy. Dia nanantona azy ireo ka niteny hoe arahaba ry mpanjakan'ny jiosy sady namely tamaina azy izy. Dia nivoaka indray Pilato ka nanao taminy hoe indro izaho mitondra azy mivoaka ho eto aminareo mba ho fantatrareo fa tsy hitako izay elona dia kely akory aza.
ary nivoaka jesosy ny satroka tsilo sy mitafy lamba volomparasy dia hoy Pilato tamin'ny vahoaka, indro ny lehilahy. Tsy niandry valiteny avy tamin'i Jesosy momba ny fahamarinana Pilato, fa nivoaka tany ivelany izy, niezaka nandresy lahatra ny vahoaka. Mbola nifandahatra tamin'izy ireo indray anefa izy, fa tsy avy hatrany dia nandefa an'i Jesosy. Izay no navoa azy. Hitan'ireo mpitondra fivavahana fa azo nentina tamin'ny sanga ny Pilato tamin'ny alalan'ny vahoaka. Nisy fanaony jiosy no resahan'ny Pilato, dia ny famitsorana gadra anankiray rehefa Paska. Koa dia nanontany vahoaka izy raha tian'izy ireo ny amitsorana ny mpanjakany jiosy. Mampalahelo sady mahagaga fa naleon'ny vahoaka hibarina basy izay jiolahy no avotsitra toy izay Jesosy tsy manan-tsiny. Dia nanomboka ny fanesoana sy ny fanarabiana an' Jesosy. Nandandrana satroka tsilo ho azy ny miaramila Romanina ary nampitafy azy lamba volomparasy sady nanatona sy naneso azy hoe Rahaba ary mpanjakany jiosy. Tahaka izany no fiaraban'ny miaramila ny amperora, saingy teto dia natao fanarabiana izany. To nanantena anetsika ny fangoran'ny vahoaka Pilato, nitady ny fomba anafana an' Jesosy. Navoaka no hita ny vahoaka Jesosy nanao satro tsilo sy ny akanjo volomparasy. Indro Jesosy mitafy akanjo mahampanjaka fa niratsirana azy, ary Pilato niteny tamin'ny vahoaka hoe indro ny lehilahy, ary dia tsy nisy fanampanazavana hafa avy amin'ny Jaona intsony. Mampatsiahy ilay tenin'ny Jaona mpanao batisa amin'ny Jaona 1:6 hoe indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotany izao tontolo izao. Ny gouvernoura mihitsy izao ny mampiseho ny Mesia teo anoloan'ny Israely tao anatin'ny fitafian'ny mahampanjaka. Fanesoana no nanaovana izany, kanefa tsy fantany fa izy tokoa ny mpanjaka. Voalaza ao amin'ny Jaona 5:7, andiny 4-5 fa nangataka ny hanomboana azy amin'ny azo fijaliana ny vahoaka satria nilaza ny tena ny ho zanak'Andriamanitra izy. Natahotra mafy Pilato noho ny vahoaka izay nietsehan'ireo mpitondra fivavahana. Izy kosa nefa vao maika nitady fomba hanafahana an' Jesosy. Nilaza nefa ireo mpitondra fivavahana fa fanoerana ny Kaisara ny fanafahana an' Jesosy. Fantatra izy ireo fa ny fahatokian'ny Pilato amin'ny Kaisara no hanakana azy sy hanafaka olona izay mitonona ho manatoerana tahaka ny Kaisara. Tsy manana mpanjaka fa tsy Kaisara izay hoy izy ireo. Hita amin'izany fa lehibe lavitra noho ny faniriany soan'ny fireneny ny fankahalany an' Jesosy. Naleno izy ireo mihitsy nanao sorona ny fahaleovantena ny fireneny izay efa nokatsahany hatry ny ela toy izay hamela an' Jesosy ho afaka. Dinio ange hoe mpanapaka, mpanompo sampy no maniry anafaka an' Jesosy. Fa ireo mpitondra fivavahana teo amin'ny fireneny kosa izay tokony ho nahafantatra azy dia ireo indray no nitaky ny hanomboana azy teo amin'ny azo fijaliana. Mampatahotra izany sa ahoana? Inona ny lesona azontsika raisina ho an'ny tenantsika avy amin'izany? Tandremo fa mahajamba ny fitiavan-tena sy ny fankahalana. Hivavaka isika. Rainaiza any an-danitra vonjeo izay ho afaka amin'izay mety ho endrika fitiavan-tena sy fankahalana rehetra, mety miaina amin'izany izay nefa tsy fantatray. Izany no anatonana ianao mba hositranonao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feo fanantenana. Narahanao teo ny fandaharana no vokary ny feo fanantenana amin'ny teny malagasy izay azonao averina sy alaina maimaimpoana amin'ny alalan'ny YouTube, Facebook, feo fanantenana. Mirary 420 ora finaritra ho anao ny AWR.